Akory antsika jiaby ao? Akory aly, volagnintsika zay baka. Akory aly. Bon, vidéo-nakahy taratara fôtony normalement za tsy tokony hagnano vidéo. Za tsy tokony hagnano vidéo fa misy fa izy. Misy raha raiky volagniko aminareo. K'aza mampihetsiky biby agnatin'ny lavaka volagniko aminareo. Todiko aminareo zegny. Hitanareo za manginy, za tsy mitosy anareo. Adinakahy resaka etat federaly fo ataoko. Azonareo zegny? Za tsy magniraka de le marin. Za tsy magniraka an-dahôma. Za tsy rany Siteny. Za tsy rany Afakanjo Christian. Azonareo zegny? Ary za tsy mijery raha volagninareo fa côtier samy côtier miady zegny. Tsy jireko zegny. Ataovy agnatin'ny lohanareo zegny. Ataovy agnatin'ny lohanareo zegny. Si vous me cherchez, vous allez me trouver et ça va pas être bon pour vous. Azonareo zegny? Que ce soit anao matevavy eto à la Réunion io, ka za koa miditra agnatin'ny tragnonao, a zay volaniko, eo tsisy excuse-nareo zegny a, ah côtier samy côtier miady, non non non. Zegny tsisy zegny. Anareo koa miady etat federal ataova karaha za miady izy. A ataovanareo, za tsy mila volaniko zegny, za tsy mila olo magniraka za, ça c'est ma conscience personnelle. Izy agnatin'ny lohanakà, izy mivolagna allo Joachim ataova ty, ataova ty. Za tsisy olo magniraka za. Siteny zegny, za koa tia volagna Siteny alaiko telephone-nakà za mikaiky Siteny. Azonareo zegny? Olo tsy mankaratsy za, za tsy touche izy. Afaka andro Christian zegny, za mavita mangala telephone-nakà za mikaiky izy. Ry Andry Biara zegny, za mangala telephone-nakà za mikaiky rô. Io tsisy problème. Donc, il faut pas que votre problème devient mon problème. Attention! Zegny fo volaniko aminareo, nangigny za tato ato resaka anareo, nambelako anareo, za magnaja araikaraiky aminareo jiaby, tsisy araiky tsy hajaiko, tsisy araiky tsy hajaiko, ary za tsary nagnasa araiky am- araikaraiky aminareo. Donc, laissez le nom de Chatelard Joachim tranquille. Continuez votre combat, za mi-continuer combat-nakà. Tsy anareo nampianatra za nivolagna teto tamin'ny Facebook soit nagnano live. Azonareo zegny? A! Tsisy araika vozoka volaniko aminareo ndray zova anareo ndray zova anareo. Que ce soit côtier nareo, que ce soit Diego Lezitra, que ce soit Tuliare, que ce soit Borizany, que ce soit Merina, je m'en fous, tsisy araika vozoko. Fa hitanareo za magnaja olo, najeko anareo depuis le début, ah izy koa nareo efa hagnano film indien vao ty agnatin'ny lohanareo boka zegny. An! De le marin azy vôla. Ah monsieur le maire te hangala place ny président ny etat federal. Parce que anareo fa ny jerinareo ao fa montsika bôka. Azonareo zegny? Donc ne me melez pas dans votre affaire za fa niala donc laissez moi tranquille là où je suis. Ataovy fiadivanareo, milaza magnano fiadivako. Tout simplement. Fôtony za koa mitosy anareo. Ah, c'est pas une menace, c'est une exécution raha volaniko aminareo zay. Donc vous laisse que ce soit Samantha Lopez, que ce soit Aïcha Kassam, que ce soit Azovy, ka aza mivolagna agnarana anakah. Il faut surtout pas me chercher. Zay mivolaniko aminareo, za mangigny, za mangigny za hitanareo io, attention. Il y a des lignes rouges à ne pas franchir avec moi. Za tia olo, za magnaja olo. A anareo koa fa nisy film agnatin'ny lohanareo fa mivolagna: "Ah, zegny raha ataondreo io, zay raha ataondreo io." Ça, c'est votre problème, c'est pas le mien. Za tsy agniraka de le marin zegny azonareo zegny. Za materaka de le marin sao tsy hainareo. Za tsisy olo irako ty ary tsisy olo magniraka za. Monsieur le maire tsary nagniraka za. Ah, c'est moi qui décide quand, comment, où, à quelle heure. Donc zegny volaniko aminareo, ça c'est dernier avertissement volaniko aminareo zegny. Fôtiny raha jiaby ataonareo io, za misy capture d'écran. Raha jiaby ataonareo io, fôtony anareo volagna: "Ah, mavandy izy." Za misy capture d'écran. Nareo sasany nivolagna: "Ah, ianabezazy nahazo vola tamizegny i cité nahazo vola." Misy aminaka capture d'écran. Attention, volaniko, attention, restez à votre place, ne venez pas me chercher, chacun à son espace. Manginy za, volaniko, za magnaja, za magnaja. Raha raiko fo nivolaniko taminareo, za démissionne, le reste j'ai arrêté. Après j'ai arrêté. Anareo mitsikoroko za baka anareo mitsikoroko za. A misy sasany mikoragna aminaka, azavaiko tsara, azavaiko ino nagnino fomba za niala. A ataova état fédéralinareo, je suis grand avec vous, za misupporte izy koa fa resaka état fédéral, fa n'invente pas des dossiers sur moi. Azonareo zegny, anareo mivolagna fa Joakim io, ah, izy nagnanognano vidéo karaha io, fa j'ai tout haiko raha mandalo, haiko raha ataonareo. Même quand vous allez chier, je sais. Azonareo zegny, zay volaniko anao matevavy ty, volaniko depuis anao nidriky tagnatiny soi-disant état fédéral io, anao magnano film, magnano film. Azonao zegny. Donc tu me laisses tranquille, je te laisse tranquille, reste dans ton coin, ne dis pas. Anareo koa fa magnano réunion ka za mivolagna agnarana anaka, ka za mivolagna agnarana anaka, volaniko zegny. Izy koa tsy zegny, amare za devant tragnonao, anao mahavita appelenao police, appelenao gendarme, j'en ai rien à foutre. Fôtony misy aminaka, volaniko, sao anao andeha mivadivandy boka anao, capture d'écran jiaby aminaka. Mais za mirespecte, volaniko, za mirespecte zegny, tsy aboakako parce que je suis comme ça. Fa anareo koa ndraiky cherche za, anareo koa icherche za, za ty tsy mavozo maty, volaniko aminareo zegny. J'ai déjà rampé dans le flamme de l'enfer, même le gardien de l'enfer ne veut pas de moi. Azonareo zegny. Donc restez à votre place tranquillement, volaniko aminareo zegny. Kaza mikasikasiky zaho, kaza mikasikasiky zaho tsô amare anareo azony raha. Tout simplement, je vous respecte hein, je vous respecte. Anao misy olo nagnano, j'ai respecté communication anazy, hitako tsara nivaliako communication anazy, fôtony izy nivolagna avec le respect. Za tsy mosary, donc aminareo zegny, za tsy mila président soi-disant. Nareo magnano publication zegny atao président, za tsy mila placen'ny président zegny, tsy idireko zegny. Raha tadiaviko, Madagasikara mandroso, vola amle la corruption amy la famine androso Madagasikara zegny fo raha tadiaviko. Ndre karany mitondra ao, ndre borizany mitondra ao, ndre zovy, ndre diegole, ndre tuleare mitondra ao, izy koa fa nandroso Madagasikara, je serai le premier à être content. Amare premier ministre nagnamboatra pont Mahavavy, je serai le premier à le féliciter. Azonareo zegny. Je serai le premier. Fôtony Madagasikara tiako mandroso, peu importe ta couleur de peau, peu importe anao koa fa nipetraka Madagasikara, teraka ta Madagasikara, ke chinois, karany, peu importe. Zay la différence entre anareo et zaho. Za tsy mahay magnavakavaka, volaniko zay, fôtony za ty ta l'école, ta lycée français, karany magnameza goûter tsao tsy hainareo baka. Misy borizany magnameza goûter tsao tsy hainareo baka. A za ty tsary niady. Donc restez à votre place, je reste à ma place, je continue mon combat. La prochaine fois un parmi les MRFM source dit encore mon nom, c'est, je vous dis hein, attention, za tsy mijery, volaniko ro mivolagna côtier samy côtier miady. Non, attention, vous êtes averti maintenant, fôtony za fa mangina amy placenaka agnatin'ny entre vos mots là. Za indiquenareo jusqu'à Samantha Lopez mivolagna Joakim Chatlar collaborateur anao de le Marinta. Attention, je vous dis, haiko anao ambadiky Samantha Lopez. Za ty transmetteur, volaniko aminareo zegny, haiko raha ataonareo jiaby, haiko raha ataonareo jiaby. Io tsy adiny me côtier zegny, non, y a rien à voir. Donc restez là où vous êtes, je reste là où je suis. Ah, adinaka contre Mamy Ravatomanga, contre Andry Rajoely, ampandroso Madagasikara, agnapesaka état fédéral zegny adinaka. Anareo magnirika namako aloha, ataova vidéo akarahatsia Joakim Chatlar natoa reo tsy masaky mivolagna indreo azovy Joakim Chatlar natoa reo tsy masaky mivolagna. Zay masaky mivolagna volagna eo, za magnaja anareo jiaby, volagno tsisy olo tsy adiaiko anareo. Ah, misy mangala za en privé, marigny raha volagninao, je respecte zay mivolagno, za mirespecte olo, je suis comme ça. Mais par contre, si vous me cherchez, vous avez intérêt à vous accrocher, parce que moi je suis, je vous dis hein, karaha suçon, volaniko zay anareo tsy ambelako, volaniko aminareo zay. Donc restez à votre place, je reste à ma place, tout simplement. Agnarana anakahy kaza volovolagninareo agnatin'ny publication nareo. Ah, de le marin, il est assez grand, il fait ce qu'il veut, c'est ce qu'on appelle la liberté d'expression. Mbola tsy hainareo zegny dika zegny agnadosa Andry Rajoely, agnapetraka plus pire que Andry Rajoely koa. Je ne suis pas d'accord, za niala anareo tranquillement. Ah non, moi je dis la vérité, moi je suis quelqu'un de franc, volaniko. Marara aminareo izy tsara, tsy marara aminareo, je en ai rien à foutre. Raha volaniko aminareo fo araiky fo, laissez-moi tranquille, je continue à faire ma vidéo, je suis un homme libre. Azonareo zegny, je suis un homme libre, les hypocrisies, ça passe pas avec moi. Haiko anareo jiaby ao, volaniko anareo mivolagna fa niany ty za teraka, ah, za magnano raha jiaby. Vous croyez za fa tsy micalculeko raha nataoko alohany za magnano raha karaha io? Tout est calculé, message naka jiaby alefan'olo aminaka authentifié, sao tsy hainareo en tant que transmetteur, vérifié. De volaniko, restez à votre place, chacun reste à sa place, chacun combat comme mety aminazy, fa kaza mikitikitiky olo tsy mety kitiagna, tout simplement ça. Izy koa ndraiky masaky aloha, on continue, j'ai le temps, je suis retraité, tsisy araiky aminareo magnefa raha agnatin'ny frigidaire anaka ao, azonareo zegny. J'ai le temps, moi, za koa tia lahy asa, za miala miasa, za koa tia continue, za micontinue. Tsy anareo magnefa karamanaka tous les mois, j'ai pas besoin. Non, zay volaniko, mon frère, za tsy posy olo, ah, avy aty anao, avy aty anao, za tsy posy olo ataova vidéo raiky ty ankarahatry raiky ty, ah, ataova fa za olo meilleur za. Non, ça c'est inné chez moi. Tanao za eto volaniko aminareo zay, c'est les gens qui me disent: "Oh Joachim, tu veux pas être président de association des anciens combattants?" Za tsy mangataka, za tsy mangataka, c'est comme ça, c'est inné zegny atao hoe leader. Ah, j'ai pas besoin de demander, volaniko aminareo. Donc restez à votre place, chacun reste à sa place et ça va bien se passer, ça va bien se passer. Mais si vous savez pas où est votre place, je vais vous mettre à votre place. Je me battrai pour l'État fédéral même si je dois mourir. Zay volaniko aminareo, za fa nagnano niaraka tamy la France, azonareo zay. Même si je dois mourir pour Madagascar, je serai fier, fa za fo tsy olo adala andeha hivanjavanja Madagascar. Haiko fa ireo mpitondra ao tsy mazaka démocratie, ennemi-naka tsy anareo MRFM source aby igny, tsy ennemi-naka. Ennemi-naka, volaniko aminareo zegny, le fitondragna centraliste io. A olo manambanimbany vahoaka malagasy zegny ennemi-naka, ataova agnatin'ny lohanareo zegny. Za tsy angala, tsy ady place-nareo, tsy jireko igny. A raha ataoko, c'est pour collectif, pas personnel, azonareo zegny. Donc j'espère que je me suis bien fait comprendre. Za tsy haiko tsy hagnano vidéo, volaniko, hitako publication nareo jiaby ao, za nangigny depuis ce matin, depuis ce matin za mangigny. Mais vous rajoutez, hitanareo fa sa nareo tsy koroko, za sambanareo fa ah nangigny zegny e mavozo zay. Za tsisy olo avozoko, vous pouvez aller où vous voulez, zalahy e, tsisy olo avozoko, jamais de la vie, tsisy olo avozoko, volaniko. Donc merci, je suis désolé si ça touché quelqu'un, si ça fait mal à quelqu'un, mais je continue, je suis comme ça, je vous dis, je reste comme ça. Maintenant, à vous de voir. Vous continuez, je monte au crescendo moi. Ataonareo izy, ataoko agnabognabo izy. Ataonareo ambanimbany izy, ataoko ambanimbany izy. Hitanao za tsy niafitra. J'ai pas crié. Je suis resté tranquille. Voilà. Bonsoir tout le monde. Merci à vous tous. C'est ça. Allez, bisous.